Faly miarahaba antsika jiaby ato amin'ny Facebook manoloagna ny zava-misy tsy hay tsy hiteny. Mampalahelo ny raha misy fa zay moa le le lalam-piainagna hoy izy ilay mpivavaka Tsisy mpanambitamby. Mijaly ny gasy, mijaly ny vahoaka malagasy amin'ny resaka halatr'olona. Aleo izy ity tonga dia ataoko amin'ny teny mahazatra zaho. Efa ela zahay nivôlagna miara-ora amin'ny fianakaviagnan'ny olona. Izay maty noho ny halatr'olona sy ny sisa, izay Malagasy maty rehetra zany. Ka miara-mondrika, miara-ory amin'ny fianakaviana, nos sincères condoléances. Eto moa zay tsy maintsy hiteny, zahay efa disaka, zahay reraka ampitondra fanjakagna magnome renseignement, magnome vaovao, rehefa vaovao zany aboakanay facebook zay zare vao taitra. Mampalahelo mamoaka gendarme miaramila polisy 400 Antananarivo 10 jours la nuit. Nagnino tsy natao ohatry ela jiaby. Zao raha vaovao farany ary marim-pototro efa agny amindreo tompony andraikitra. Namoaka permis d'exploitation minier na or zany na ino resaka vatosoa sy volamena 1600. Raha ny tena marina zany 1775 satria io le ambiny marina le voalazan'i madame Cynthia, monsieur Rapetsambava marina reny fa mbola misy ambiny zany fa reny tsy déclaré tsy fantatry ny maro satria ny ao am présidence zany no nahazo permis de omena ny fianakaviany. De misy olona ao amin'ny assemblée nationale mampiasa an'le permis, misy ao amin'ny gouvernemanta. Raha tsapantsika taloha manko amin'ny faritra rehetra ohatra hoe ataontsika amin'ny région Sofia misy problème vari regny zahay efa nampitandrigny, efa maro. Misy carrière ao, misy carrière nisokatra tao Befandriana Avaratra, misy carrière nisokatra tao Mandritsara, misy carrière zany igny na faritra Sofia. Efa fantatra jiaby ny nahazo permis tamin'iregny fa mila manao mila sorona zany, tsy maintsy mandeha amin'ny mpimasy, mpanandro, mpanao ody gasy zany reo alohan'ny hitrandraka satria io tany masina. Ka tamin'izay, raha tadidintsika tamin'ny farany teo, varira tratra, député-n'ny député-n'i Mampikony no anisan'ny olon'ny député-n'i Mampikony no anisan'ny nitrandraka tany dia nila rà dia tsisy zavatra. Tsisy zavatra hoe tsisy arakaraka, tsisy inona fa ny rahalahin'ny député no natao sorona hoe any gadrana, député mijanona amin'ny toerany, tsisy inona de hoe milibaliba ohatran'izay. Ka ty koa tsika sao de hanao diversion koa ny fitondrana ny refondation, mila mitandrina tsika gasy, avy tao amin'ny refondation. no namoaka an'ireny permis ireny. Raha vao navoaka io permis io, misy ty mpanandro mpimasy ambiasy avy any atsimo izy ity, nisintomina an'Antananarivo. Raha manao, zahay nefa manaraka an'ity situation ity fa zahay mbola tsy niteny. Io mpimasy io vao nisokatra androany, nisokatra androany ny permis d'exploitation, io mpimasy io ny anarany Ialakovelo Tsiaosa, Tsiaosa, Tsiaosa. Vao tonga zany io tonga dia efa nampiakarina Antananarivo io mpimasy io. Efa nanomboka teo ny asan'i Dadarabe. Firy litre? ny ran'olombelona ilaina anatin'ny iray volana. Lasa tsy en sécurité ny membre ny Sampatsikilo sy ny mpiara-miasa aminy raha avoaka ny vidéo-n'ilay mpimasy. Zay, raha avoaka ny vidéo-n'igny lasa tsy en sécurité le infiltration fa ty mpimasy ty tsisy tsy mahay. 200 litres du sang, 200 litatra ny rà na lion'olombelona ny tadiavina. Zany hoe zany raha permis d'exploitation mandeha any amin'ny 1700 zany, eritrereto amizay hoe firy ny ràn'olombelona ilaina. Iny zany vaovao mikasika iny. Eto aho mba mametraka question. Misy question tiako apetraka. Cinq armée, cinq hauts gradés ny militaire malagasy à la tête du pays, ça sert à quoi? Tsy aleo mbola tamin'ny andron'ny mbola tsy aleo ve tamin'ny andron'ny Ratsiraka, tamin'ny andron'ny Tsiranana, filoha be dadabe Tsiranana, Zafy Albert, Rajaonarimampianina. Aleoko kokoa aza tamin'ny fitondrany taty aoriana le tafaran'ny 2002 mandeha aty, aleoko kokoa mbola acceptable fitondran'i Rajaonarimampianina. Zay zany mampalahelo ka io amizay reto raha mijery anareo reto resaka bandeau rouge reo a, reo ne efa anatin'ny élément-ny le mpimasy ty e. Reo milisy tena hanakorontana reo. Ka anjarantsika Malagasy no hohanina fa io ihany ny zavatra natao. Misy manko fomba fiteninay tsy mihety, fomba fiteninay tsy mihety manko zao. Samby ologno miatry tipakomby ny lileny. Raha atao amin'ny Malagasy ofisialy zany, samy miaritra dakan'omby ny vadiny. Satria manko kidin'omby io manko aty aoriana raha vadina izy tsy maintsy voatipaka. Ohatran'izay mahazo ny fitondrana zao. C'est impossible, impossible ministère, minisitry ny polisy, ministre la gendarmerie, ny ao amin'ny tafika, ao amin'ny présidence tsy hahafantatra hoe zao situation avy any ne io e. Le manao diversion zany, io mitovy foana io, na tamin'ny andron'ny Rajoelina, na tamin'ny andron'ny Ravalomanana, na tamin'ny andron'iza, tsy maintsy misy foana ny diversion. Ary zay le toe-tsainantsika gasy. Misy influenceur mba miezaka mamoaka ny zava-misy, tokony mba hoe aa fakafakaina igny na aa zao ny atao. Le influenceur ndray no atao hevitra zany le hifermena ny labosy, non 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 non, tsy ohatran'izay io, tsy ohatran'izay io. Ka io c'est trop tard, trop tard. Zavatra tokony ataonareo fotsiny, solution azo atao, coupeo haingana, tokony coupena haingana aloha permis d'exploitation ajanona. Raha ajanonareo mihena io criminalité io. Zay aloha ny fantako. Mihena io criminalité io. Io ne avy ao amin-dapa ihany izy mivoaka io e. Amintsika miteny zao, amintsika miteny, amintsika miteny, amin'izaho miteny zao, efa miala any ny la chasse, efa manomboka koa zao hanao hazalambon'ny varira ry zareo. Satria efa bouclé Tananarivo amintsika miteny zao, efa voasakana de sahirana amizay ry zalah. Iza fa misy sinoa anatiny ao, misy solombavambahoaka anatiny ao, misy ministre anatiny ao, misy général na po général na miaramila, gendarme anatiny ao, misy manamboninahitra anatin'io zavatra io ao. Efa bouclé zany zao Tananarivo, sahirana ry zalah. De efa manomboka mamely any amin'ny sisiny andeha ho any amin'ny province amizay ry zalahy. Ny zavatra tokony ataon'ny force fotsiny, soso-kevitra ny anay, ataovy ohatran'io, ataovy ohatran'io dôly ny province rehetra, les six provinces. Zay manko tsy mahalala an'io anona anareo fa ny anay mbola taloha hoe faritra Majunga zao. Tonga de efa ataovy ohatran'i Tananarivo koa Majunga, ataovy ohatran'io koa Toliara, ataovy ohatran'io Diego, ataovy ohatran'io koa Toliara eh, Fianarantsoa, ataovy ohatran'io koa Tamatave. Une semaine fotsiny aho miteny aminareo fa misy résultat io, bouclé ohatran'io daholo io. Amizay miteny amza miteny amizao za miteny zao fa efa hanomboka ato ho ato ny Tamatave, Tamatave Toliara efa hanomboka efa hanomboka zavatra ohatran'ny Tananarivo amza miteny io, angamba za miala eto amin'ny video androany hariva ampitso efa misy olona maty any. Satria zany raha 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 200 litres 200 eo amizay le tsy fantatro. Angamba arakaraka ny permis d'exploitation angamba le 200 litres fa ny zava-misy aloha de zay e. Raha dokotera manao autopsie aloha ny saikisaiki rà no hanina. Anjaranareo no mieritreritra an'izay hoe ah ahoana izy ity ohatran'ny hanahirana gasy ve vonoina ohatran'izao. Aa izy io ko. Izy io. Zay aloha zay aloha ny zavatra tiako tenenina fa ohatran'ny mampalahelo le izy. Ny influenceur malagasy any mpanao Facebook tsy sahy miteny satria ah gadraina, vonoina ohatran'izao, ataon'izao. Ah zaho aloha za aloha miteny e. Inona matoa ianao manao Facebook tsy maintsy mahafantatra ny atao hoe zay le fiainana, le bien et le mal. Zay le iainana raha olona mianatra philosophie mila miaina an'izay atao hoe le bien et le mal. Et puis il y a le mal nécessaire. Zay fotsiny mahatonga hoe ah raha vao ah zao ny atao zao, non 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 ça sert à rien. Jereo zao, jereo zavatra anisan'ny zavatra mampalahelo ne. Minisitry ny fitsarana taty izy tsy tsisy zavatra tsy nataony mitatatata zao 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 izy zao tonga amin'ny fitondrana. Elle a fait quoi? Elle a fait quoi? Gonfler paosiny fotsiny ny ataony. Izy zao ao amin'ny mijaly zao ny mijaly zao ny gasy zanaky ny gasy manao concours magistrat, concours tao amin'ny ENMG. Soa ihany, soa ihany zahay nahatratra. Soa ihany ny sampatsikilo tafiditra tamin'ny WhatsApp-ny le mpanao inona moa le mivarotra fuite de sujet iny, soa ihany. Iny manko tsy mahafaly an'i zareo ao amin'ny NMG. Mbola misisika ihany, misisika ihany le DG ny NMG mankany amin'ny ministra hoe alefaso ny oral. Nefa fa misy anona ny Bianco depuis 2022 21 tsisy inona. Ary ny mahagaga anahy fotsiny, omeko tsiny filoham-panjakana ankehitriny, zavatra efa hita, efa zavatra efa hita tsy mety amin'io concours NMG ao, ao amin'ny zavatra ataon'ny DG ny NMG tsy mety io, mbola velona amin'io toerana io ihany. Esory izy amin'ny toerany dia efa alefaso ataovy enquête. Mivoaka dolo. Raha vao esorinareo ao io, tsy maintsy hitaky vola amin'izay le ray aman-dreny nangataka le quota quota ao amin'ny NMG, tsy maintsy hangataka vola reo. Fa noho izy eo zany le ray aman-dreny tsy mahasahy miteny satria izy mbola au pouvoir, matahotra. Na zaho aza am-place-ny zareo andeha hiady amin'olona magistrat, c'est pas facile. Sarotra anao andeha hiady amin'olona tsy mitovy niveau aminao. Zay. Raha hiady hevitra raha zay mahatonga eh, miady hevitra amin'olona mitovy niveau, c'est fampitady. Amintsika miteny zao, iverenako indray amintsika miteny zao, raha vao maheno ty vidéo-ko ty ny minisitry ny polisy, gendarmerie sy ny chef d'état major de efa manaova paikady haingana fa d'ici 48 heures hiombo indray ny any Tamatave sy Toliara. Satria io nareo samby ao ihany no manao an'io. Nareo samby ao ihany no manakorotana ny ataonareo satria nareo tsy mifanaraka. Zahay aloha efa niala. Sampatsikilo sy ny ekipa rehetra niala. Zahay tsy tompon'andraikitra intsony. Ah sao dia misy hanao pitsana, ah nareo anie nanampy an'i colonel vao tonga teo. Nareo nanao an'izay, condition-nay mbola tsy mety. Le condition-nay mbola tsy nivaliany, efa misy en cours any, efa misy négociation, reto ny condition, inona no tokony atao. Io manko misy stratégie dôlo io. Ka zay anie le tsy zakany le tsy zakan'le mpisolelaka reo hoe ah tsy mba aleo ve mba atsika samby côtier zao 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 izy no mangery ko za hamafa ny vodiny misy tay zay tsy miditra am'zany an. Impossible, impossible hoe, impossible hoe cinq officiers supérieurs amin'ny militaire mitantana firenena, insécurité zéro. Mbola aleko aza tamin'ny andron'i Marc Ravalomanana raha izany, moindre mal zay. Zay le mal nécessaire. Tena fa hoe immoral mihitsy. Efa tsy politika no misy fa efa hoe hifamono ny Malagasy. Zahay nefa niteny e. Zahay efa niteny. Za efa niteny tamin'ny président. Monsieur le président, esory ireo forongony ireo. Mbola navela ny premier ministre teo aloha, premier ministre vaovao, mbola nampidirina. Esory monsieur le président fa ahitany tsy fahita anao amin'io anona io fa io anie misy lian-drà anie ry zalahy reo e. Misy mpamono olona reo zalahy reo e. Misy efa expert ny kidnapping anie ry zalahy reo e. Misy efa expert ny détournement de fonds anie ry zalahy reo e. Io zao tsy nohenoiny. Raha nihaino hoe au moins tapanoho kely no henoiny ny teniko, izy tsy tonga amin'io. Io ne zavatra azo sorohana io e. Eo resaka minier. Misy sambo tonga matetika ny Tamatave. Mandeha mandidy. Raha hitantsika ao amin'ny misy. Matetika mivoaka amin'ny Facebook io sambo Mercy Ship. Ao, misy sambo matetika any mandidy zaza, kambon'orona sy ny sisa. Misy tambiny iny. Fa mbola tsy officiel le vaovao fa misy resaka trafic d'organes amin'iny. Misy trafic d'organes amin'iny. Tsy adala kosa izy hoe andeha hanao zavatra gratuit amin'ny firenena isan'ny firenena rehetra. Raha fantatrareo iny sambo iny, tao en Afrique du Sud sy Mozambique, combien des organes no azon'ny zareo tao? Je sais pas c'est légal ou illégal ou légitime ou illégitime. Zay no tsy haiko. Problème rehetra Madagascar amintsika zao avy amin'ny mpitondra io. Raha vao mpitondra mihenjana milamina ny tany. Ahoana zao Burkina Faso amintsika miteny zao? C'est un militaire, un capitaine. Voafehy tonga de mila hoe zao zao ny didy tonga de efa zay. Ah tsy vita ndray afangaro ndray ah colonel afangaron'ny colonel ndray tonga any resaka politique afangaro fivavahana amin'ny androany Amin'ny androa any amin'ny androan'ny finoana any amin'ny place toerana anaova finoana any indray miresaka politika. Amin'ity amin'ny terrain politika miresaka finoana. Tsy mipetraka amin'ny laoniny le zavatra. Marina, marina raha olona mianatra théologie sy philosophie misy atao hoe inculturation. Inculturation des fois. Ataoko des fois fa satria finoana izy. Io manko finoana manko maro andikantsika azy. Finoana sy fivavahana afangaro matetika. Misy ataontsika hoe aa finoana sy fivavahana indraindray atao hoe religion, misy croyance, sy ny sisa maro. Ny olona anie tsy mahasahy miteny e. Amintsika miteny zao reny voasambotra ny polisy tao Antananarivo reny juste ohatran'ny hitanareo le ohatran'olona mparikazy reny mpanera. Efa misy bureau fividianana ticket-ny amin'ny gare routière reny fa misy bureau fa fantatra hoe ary bureau aty Sonatra ty zao, Fifia be ty zao, Fofizabo, tôbila mandeha efa misy bureau fantatra vidianana billet fa mbola misy mpanerany ihany maka olona mijery olona de omena ny chauffeur zany mba botsenana haingana ny any. Ohatran'ireny reny mpangalatr'olona reny. Olona voasambotra reny ne juste reny ihany fotsiny namena vola, reny mamantatra hoe ary misy olo ohatran'izao, ohatran'iny vehivavy iny ah hangalatra zaza de bloquer-ny de raisinareo am'izao katikaty ohatran'izao. Ohatra zao misy député ao amin'ny assemblée ao, mipetraka eny 67 sy 67 sy iny mankany Ankorondrano iny, efa manome karama olona izy mijery hoe aiza no tokony azahoana olona vonoina mba ahazahoana ny rany. Ny zavatra tokony ataon'ny filoha fotsiny hoe hafainganina haingana eo amin'ny resaka police scientifique, gendarme scientifique amin'ny empreinte zany, empreinte. Omeko ohatra taty à Suisse, olona nanao napoakany ry zalahy io bancomat io, automate zany le fakana vola. Nanao gant izy, masque rehetra. Tôbila nitondrasan'ny ry zalahy azy zany tsy nidoroana, adinon'ny ry zalahy nandoro azy fa nidiny lakile le izy. Inona ny zavatra nataon'ny police scientifique frantsay sy suisse? Mbola tsy nisokafina, tonga de efa misy test nataony zareo amy rivotra, tonga de nisy zavatra natsofoka tao, azo le rivotra iny, resaka fofokainan'le tao anatiny tao iny no nahafantarany ry zalahy fa retsy olona même pas 4 jours de efa cinquième jour efa tratra le olona. Le scientifique tokony any no atao. Ahoana ny fomba ividianana reny fitaovana matsina? Mpitandro filaminana, ahenao ny avantage ao amin'ny présidence, ahenao ny avantage ao amin'ny ministère ny gouvernemanta rehetra, ahenao ny ao amin'ny Sénat. Ny mpiasam-panjakana aleo mijanona amin'ny karama mba havelomany vady aman-janany. Aiza ve any amin'ny présidence ataontsika hoe carburant? Mba fantatrareo moa carburant un mois ny ao amin'ny présidence en général? Mba fantatrareo ny carburant un mois ao amin'ny présidence? Tokony efa vitana igny lalana mandeha Tananarivo Majunga iny na Tananarivo makany Tamatavy rehetra iny, vita goudron iny, mba tsy atezitra ny sasany. Ny carburant un mois fotsiny, carburant un mois fotsiny ny haut conseiller fa tokony havitana lalana miala Tananarivo Anjiro, zay olona mahay lalana makany Tamatavy, Anjiro any, Anjiro makany Andekaleka any zany tokony havitana an'izay carburant fotsiny. Tsika mbola tsy miteny hoe sakafon'ny garde du corps, indemnité de risque, atsika mbola tsy hanina an'izay, atsika mbola tsy mianina ny hoe resaka santé, mbola tsy am'izay io. Zavatra ohatran'io tsy vitany manao démagogie raha vao misy acte kely de fa gendarme erany anina rehetra, miaramila erany rehetra. Ngary zalahy adala, ngary zalahy reo adala, reo tsy adala, olombelona ohatranareo ihany reko nareo avy eo anatiny ao, fa azony zalahy ny renseignement. Ary zay ny olana amin'io, ny avy ao amin'ny force ao no mamoaka renseignement amin'ireto olon-dratsy reto, satria avy ao no ipoiran'le izy zay zany. Fa de mba hafatra fotsiny aho amaranako azy a. Miakatrakatra be zao ny atmosfera ao amin'ny faritra Sofia, satria raha vao niresaka drone igny zany, tonga de efa nanararaotra zany ny zalahy hoe aleo faizina ty, alaina baraka amizay mba mijanona tsy manao Facebook. Nao za tsy manao an'izay. Ianao raha vao niaina ny tena hoe niaina ny mafy, matoa anao manao zavatra misy objectif. Efa maro ny objectif anay tratranay, vitanay amin'ny faritra Sofia, efa maro. Raha miresaka corruption zany, manontania zay procureur corrompu sy président tribunal corrompu niasa tamin'ny faritra Sofia, mahafantatra ny atao hoe sampatsikilo. Neveriny zareo fa za manko mpitantana le izy, neveriny zareo fa seniko izy ihany no io amin'ny sampatsikilo. Raha za rery tsy mahazo vaovao rehetra avy any anatin'ny bureau-ny, raha za rery tsy mahazo vaovao avy any anatin'ny bureau-ny, ohatra hoe panina Siteny avy any amin'ny filoha Mikael, premier ministre iny, raha za rery tsy mahazo an'izay mikasika ny carburant amin'ny région Sofia ao, tratranay manko le izy. Za tsy teny zavatra maro fa izy ny responsable mandray azy, ary mbola maro ny détournement ao fa anatin'ny mitady azy mihitsy zay zao. Ny mampalahelo ane, ex prisonnier criminel no natao iny moa, fa safidiny zalahy iny de fa zakainy ao, fa zay kosa tsy ambelanay, tsy avelanay hoe ohatran'io ny faritra anay. Misy manko ny teny, ah ianao tsy avy ah raha vao reninao sy rainao avy any dia avy any ianao. Zay araka ny tenin zareo fomba fitenindreo any Tamatave zany sy. Ah misy be taimbava, io taimbava tsy ça passe pas à nous. Tsy on verra, zay tsy azo ambaninao amin'ny zavatra tsy nataonay. Tsy haiko ino raha mahatezitra anareo ao amin'ny chef de région sy charge de mission chef de région. Ianareo nampiasa ny carburant iny. Iny vola nivoaka, azavao amin'ny Malagasy hoe ah inona ny fandaniana an'ity, inona ny zao, iny nivoaka. Mba misaotra aza ny vahoaka ny faritra Sofia fa navoakanay Facebook. Raha tsy navoakanay iny de ahoana? Zay zany fa de veloma mandra-pihaona antsika rehetra.